Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny pejy. Elaela za tsy nanao direct de raha nisy nanaraka ato amin'ilay fifidianana solombavambahoaka farany teo de zay Land of Hope and Glory zay no générique ny fampielezan-kevitra zay nataoko. Misy antony, satria ny antony itenenako eto de resaka lalàna. Zany nahatonga anay nirotsaka ho solombavambahoaka fa lalàna ny olana eto, satria maresaka be ny resaka base, tsy base irery ihany ange. Cumin, Cherit, ny volamena ao Betsiaka, ny fitrandrahana rehetra eto Madagasikara dia maresaka be daholo ny zavatra rehetra dia misy lalàna mazava ve hiarovantsika le vahoaka? Zay nanaovako an'ity vidéo ity satria misy solombava bahoaka zay niresaka tamiko tamin'ny tamin'ny téléphone ary isan'ny mafana fo ao atsimo andrefana ao izy, tsy anomezana tsiny azy fa samy manana ny conviction-ny. Fa ny question napetrako aminy hoe firy taona anao de solombavambahoaka de mba efa nanolotra lalàna nanao proposition de loi ve mahakasika ny zon'ny Malagasy amin'ny resaka harena an-kibon'ny tany? De Tsy namaly moa izy satria tsisy le izy. Za mahafantatra hoe tsisy. Zay ny antony nilatsahanay ny ry zareo e. Ho nanova ny lalàna marobe satria maha mpahay lalàna nianatra lalàna ny tena de misy lalàna marobe tokony havaozina satria efa obsolète le lalàna, désuète le lalàna, zany hoe efa tsy miasa, tsy mifanaraka amin'ny toetr'andro sy ny fiainan'ny Malagasy sy le fivoaran'ny teknolojia de misy lalàna tokony kitihina zany. eto Madagasikara fa tsy kitihintsika. De isika koa manao écoute sélective. Misy olona fa tiantsika henoana, na de diso ny teneniny, de misy olona tsy tiana henoana fotsiny tonga de lokoana fotsiny hoe nareo zao, nareo zao. Fa raha savainareo ny ankamaroan'ireo teknisianina malagasy sy ny tanora marobe malagasy de tsy mety aminy zao fiainan'ny vahoaka malagasy zao. Fa noho ny le circonstance izay isika ihany no manakana ny olona tsy hiteny, isika ihany no mampirisika ny olona hanao zavatra tsy tokony hataony, de samy miraviravy tanana isika de samy miaro ny tokantranony, de lasa manjaka ny égoïsme. Népérien hoy ny mathématicien zany, sangisangy zay satria logarithme népérien. De mifanome tsiny tsika, de mifanapepo, de mifanenjika, de mifanambanimbany, de tsy mifampihaino. Raha hiresaka base io, afaka manao fampitahana zany hoe raha ohatra ka réaliser ny projet base, moa ve mbola hitovy amin'ny Cherite sy QMM 1%? Niantso ahy mantsy ilay solombavambahoaka zokibe zay, mifampiresaka. Tsy miady fa mifampiresaka. De izy niteny hoe nareo tsy miteny fa ohatran'ny misolelaka. De tsotra ny navaliko. Doctorant en droit international de l'environnement, de ny phase iainako amizao analyse. De manao écoute fa tsy écoute sélective. Ny haino anareo aho matoa manaraka ny page-nareo amin'ny Facebook. Hoe inona ny argument-nareo manohitra an'le base. Fa tsy nareo irery koa ny henoako fa ny hain'ny mpitondra fanjakana aho. Inona ny objectif? De ny hain'le communauté izay misy le site hitrandrahana azy. Rehefa avy eo angonina ny information zay vao miteny. Za zao mbola tsy hiteny n'inon'inona fa zavatra global, vision global zany no ataoko zaraiko aminareo eto aloha. Iza amintsika mba efa nanontany le communauté hoe ekenareo sa tsy ekenareo satria nareo no concerné voalohany amin'ity zavatra ity. Otrany mbola tsisy fa ny aty amin'ny Facebook sy ny télé sy ny sisa no tenenina. Ah, misy volet maromaro moa izy io, fa zaho mbola tsy hiteny. Ao ny volet social, ao ny volet économique, ao ny volet environnemental, dia ao ny volet sanitaire. Raha vao hiresaka fitrandrahana zavatra sahala amin'io dia tokony hifampipetrapetraka zay. Fa maninona eran'izao tontolo izao mivoaka amin'ny vocabulaire ny antsoina hoe ilménite? Zavatra misy izy io zany dia zavatra nitrandrahana. Dia firy ny site-na fitrandrahana ilménite, extraction-na ilménite atao eran'izao tontolo izao? Ohatran'ny maromaro ihany. Matoa misy avion marobe io zany dia tsy ilménite ny gasy ihany no azon-dry zalahy fa misy ilménite marobe tany, misy vy, misy satellite, misy inona io, ilménite ny misy téléphone cellulaire reo ange e. Ilménite ny ankamaroan'ny nanamboarana an'ireo, ny akora namboarana azy. Za zany tsy dia hiditra détail fa to mbola misy fotoana hitenenako mahakasika an'io zany. Fa ny ahy fotsiny le mentalité tsika zany, l'état d'esprit na malagasy. Maninona raha mifampiresaka? Za kosa aloha miala tsiny namana mpiara-miasa mpitandro filaminana, ialako tsiny fa za tsy pour an'le fampiasana hery. Efa noteneniko zay, je suis contre la violence. I'm against violence. Za tsy pour, tsy mankasitraka ny herisetra. Fa maninona isika ny razambe tsika hatramizay afaka nifampiresaka, de isika tsy afaka mifampiresaka. Efa nosoratako teo amin'ny pejiko teo fa ela be zay, za tsy na iza na iza manao le herisetra, na avy amin'ny gauche na ny droite na ny ampovoany, tsy ekena le herisetra. Satria tsy tokony isika samy malagasy no hanao an'izany. Izay tsy faly moa dia efa manana droit tsy faly izy, izay faly dia faly. Zay. Faharoa, ny état d'esprit-nay hafa, tsy arakaraka ny eritreretinareo satria za tsy tsy fanatique. Tsy fantako ny sasany. Ary izany no mahatonga ahy misy manameloka foana rehefa manazava zavatra. Hoe teo ny président Tsiranana tamin'ny politikan'ny kibo. Mbola tadidintsika ve izany? Zavatra tsara nentiny teto. Voky daholo ny vahoaka malagasy. Iza no nandimby azy? Ny filoha hajaina. Paix à son paix, paix à leurs âmes. Ataoko indray mandeha avao paix à leurs âmes dia izay tonony koa zany dia efa nialako tsiny ilay izy. Ny filoha hajaina Didier Ratsiraka. Madagasikara tsy mandohalika. Dia humanisme écologique zany no nentiny teto zany le idéologie. Dia nanao zavatra teto izy. Nametraka ny université, nametraka ny antsoina hoe entreprise publique moa sy ny sisa sy ny sisa. Publicisation de tout ce qui est privé zany nataony président Didier Ratsiraka izahay publiciste, juriste publiciste. Iza no nandimby azy teo? Filoha Jaina Zafelibera. Enti-miakatra ity firenena ity hoy izy, misy antony izany nitenenany an'izany, dia izy moa nanao madared, nampiasa ny antsoina hoe démocratie de proximité, dia izy mbola nitany dia efa naongan-dry zalahy, satria nihaino vahoaka dia ny fitaraina sy ny sisa sy ny sisa. Tsy eken'ny sasany mantsy ilay fihainoana vahoaka io. Dia rehefa niala izy dia niverina indray ny filoha Jaina Didier Ratsiraka, dia nanao ny humanisme écologique zany, mi-se pencher amin'ny resaka environnement izy, dia nanomboka teo niteraka le charte de l'environnement Madagascar. Dia taty aoriana moa izy nahavaozana le charte, dia misy antony nanaovana ny charte. Fa le code minier zany dia mbola le code minier fa fanjanahantany iny ihany, ary tsisy mahasahy mikitika. Noho ny inona io resaka impérialisme io sy Néocolonialisme, fanjanahantany vaovao zany, satria misy hono ny petit sy ny grand, tsy haiko ny hanazavana azy, ny mpitrandraka madinika sy ny mpitrandraka ngeza be, nefa tokony samy mitovy ny mpitrandraka. Dia matoa Madagasikara nataon'Andriamanitra ho ho nosy dia feno harena dia tokony vahoakan'ny Malagasy aloha no migoka le harena fa tsisy mahasahy miteny zany zavatra zany satria sady matahotra an'le manana an'le fahefana sy matahotra an'le mpanohitra. Ianao zany rehefa miteny zavatra marina ianao sady enjehin'le mpanohitra ianao no enjehin'le ao amin'ny fitondrana izay manana tombotsoa amin'le zavatra tsy manjary. Dia rehefa Niverina ingahy Didier filoha Didier Ratsiraka dia tonga ny filoha Marc Ravalomanana izay nampiasa ny anglicisme. Dia nipetraka ny antsoina hoe map, Madagascar Action Plan. Nisy zavatra be vitany teo. Nanao ny lalana, amboary ny lalantsika hoy izy. Dia nanomboka teo moa ilay vola 50 millions lalana iny. Dia namboatra an'ireny lalana ireny izy, infrastructure routière sy ny sisa sy ny sisa. Dia nanao zavatra marobe sady nampiroborobo ihany koa ny orinasany. Iza moa nanome tsiny an'izany? Zay le conjugaison zany hoe je vos tu vos il ve nous sy ny sisa sy ny sisa. Iny tsy dia tena idirako. Rodana ny fitondran'ny président Hajaina Ravalomanana. Tonga ny tetezamita, nikatso daholo ny famatsiam-bola tamin'ny tetezamita, dia nisy ezaka nataon'ny sasany koa teo, le terme manara-penitra, dia nalefa ny kianja manara-penitra, ny hopitaly manara-penitra, ny sekoly manara-penitra, sy ny sisa sy ny sisa. Eo zany tsika tokony hieritreritra hoe tsy voatery miankin-doha amin'ny Banque Mondiale sy FMI zany tsika satria bloqué mihidy ny robinet nefa afaka nanangan-javatra. Amin'ny alalan'ny inona? Tamin'ny alalan'ny vinta vitan'ny Soalala sy fantako sy ny sisa sy ny sisa. Dia rehefa vita ny tetezamita dia tonga ny fifidianana. Dia lany ny filoha hajaina Hery Rajaonarimampianina, Martial. Fisandratana hoy izy. Ary betsaka kosa ny zavatra nataony tamin'ny resaka fisandratana ary misy aza mbola tsy nitokanana hatramin'izao ny gare routière sy ny sisa sy ny sisa, nanao rocade. Dia nisy fifidianana indray mandeha dia lany ny filohan'ny filoha Andry Rajoelina dia izy manao ny UEM io, Initiative pour l'Emergence de Madagascar, izay koa zany philosophie-ny sy ny vision-ny hoe Madagascar émergent d'ici 2030, d'ici 2028. De raha fa mihaino ahy zany nareo de tokony mihaino tsara. Le lafy tsaran-dry zalahy ireo aloha no tantaraiko, izay nitondra ny fandimby. Fa ny lafy ratsiny de tsika mandova fahantrana dia avy amin'iza io? Dia avy amin'ny samy amintsika rehetra. Satria tsika tsy manana solidarité, tsika tsy mifampihaino, tsika tsy mifanaja, tsika tsy mba mifanome ba manome chance ny olona izay mba nianatra, dia tsika mbola mitazona le olona fa maloto, hita hoe efa tsy mahomby dia mbola io ihany mihizingizinina, dia izay olona mahomby indray no abrogena esorina amin'ny toerany, dia misy mieritreritra hoe mahafaly anay ve izao fahoriam-bahoaka sy fahantrana zao dia za tsy faly fa inona moa ny azoko atao? Za kosa aloha tsy hanao opération suicide na mission impossible, za tsy Tom Cruise. Za manan-janaka, manisy taranako eto dia za ve hamono tena amin'ny olona tsy hiova dia za tsy hiditra amin'izany. Dia misy miteny, ah nareo tsy mahasahy, dia tena tsy mahasahy ka. Za rery no haninona eto. Mba fa niezaka ihany za miaro ny olona amin'ny taniny, manao inona, miady amin'ny dahalo sy ny sisa, mba manao modèle ianao fa opa-variraraka sy fanakianana no azonao. Dia aleon'olona samy, satria ny fanombohan'ny tanindrazana dia ny fianakaviana, la famille, dia zay no maha voantsika eto, samy mijery ny la famille-ny sy ny hahavotra ny taranany sy ny zanany. Zay aloha ny eto e. Dia tsy haiko ny any. Fa kosa misy sasany koa mangalatra, manodikodina. Misy sasany bande d'incompétents dia mizikizina mbola mitazona le toerana anendrena azy sy ny sisa. Le fifidianana tsy idirako satria tsisy tsisy tri hoe zao ny diplôme-nao dia milatsaka an'izao anao sy ny sisa sy ny sisa, tsy idirako. Zay le démocratie. Fa io démocratie io mety misy ny démocratie excellente dia misy ny démocratie pourrie, démocratie démocratie lo, dia misy ny démocratie mahomby. Dia mitodika amintsika rehetra amin'izay hoe ndao tsika hifampihaino dia manao débat miady hevitra rangaha. Dia izay misy mahasahy anay dia mba miteny hoe ndao andeha mikolo TV sy ny sisa sy ny sisa dia midon-dresaka sy ny sisa. Ankoatra ny zavatra soratanay zany marobe. Fa ny zavatra hitako, tsika mifamono, mifamono sahala amin'ny valalan-karona, dia mifanimba, manao fiainana parasite zany, na manao fiainana barbarianina zany fitenenako azy, satria ny barbare dia tsotra ny azy, éliminer pour survivre, nefa zany zavatra zany efa tany amin'ny préhistoire zany nitrangany zany saina maloto zany, hoe ty éliminer-ko mba hangalako an'ry afo ry, dia nisy ny guerre de pierre, dia nisy ny Hoe iza no namorona ny afo dia de zay manana afo alaina. De misy fotoana lasa Mad Max miady rano de miady carburant. Regny moa film Mad Max regny anehoana hoe zay le survie, éliminer pour survivre. Tsika zany miverina any amin'ny état de nature. Fa tsara le miverina amin'ny état de nature sur le plan environnemental. Indao miaraka amboly hazo, indao anao fiainana maitso. Vie verte zany na politique verte. Fa atsika zany zavatra hafa ny tsika gasy io. De za miteny io zao de efa maro ny malokaloka, de ny malokaloka nareo de mandoa zany zay malokaloka. Fa za tsy maintsy manazava. Za tsy ho ny lohako sy ny fieritreritako sy ny zavatra nianarako. Marobe ny boky novakiko sy ny fiainana niainako. Mbola ambonin'le boky novakina aza le niainana, le fijaliana hatramin'ny kely mandra-pahalehibe. Fa zay zany fa tsy laitran'le vavabenareo sy ny fanakiananareo, za tsy laitran'io. Hitako ny commentaire fa jereko comme ça. Hitako ny fanakianana sy ny fanimbana fa nareo tsy hanimba ahy satria fa voahiraka sahala amizao, voahirako be mokondoha zay manibongeza ny lohako zany, de ny rahan'Andriamanitra hipetraka eto Madagasikara de mandra-pahafatiko zany mba manao ny zavatra izay vitako eto ary betsabetsaka ny vitako. Zay ny andevazako an'le hira teo, Land of Hope and Glory, terre d'espoir et de gloire. Fa zany zany tena chanson hira tany British, tany Britannique tany, tany Angleterre, nanairana ny fo ny hampon'ireo mpitolona, fa tsy tolona very fahatany sahala amin'ny antsika eto ta Madagasikara zay nataon'ireo mpitolona tamin'ny 1947. Io koa tsy fantatra hoe mpitolona marina ve io ankalazaina io, fa misy tena nitolona any fa tsy tanatin'le tantara zay tian'le mpanjanaka ara-tsaina ho soratana. Ny tantara ihany antsika io de diso. Zay zay nahatonga anahy nanoratra ny resaka mpanjaka maly hoe andriana. Iza marina ny andriana? Olona fotsifotsy ve izy io de malama volo sa maintimainty de ringi-bolo, sa olona milevina amin'ny fasam-bao sa olona milevina amin'ny fasa-fahagola? Misy tezitra mantsy satria samy milaza ho andriana daholo, de ny andriana tsy mangataka. Aiza nahitanareo roi mendiant zany? Hoe hangataka amin'ny firenena mikambana zay, de hangataka amizao, de hangataka amin'ny SADC, de hangataka amin'ny Union africaine, de hangataka amin'ny United States of America, de hangataka amin'ny Europa, etc etc. De nefa zao ny zavatra azoko tenenina, za tsy de spécialiste en matière de géologie sy ny forongony, fa raha io harenantsika io zany tsy nanaovana fitiavan-tena sy kolikoly sy fanondranan'olom-bitsy de mahavelona atsika, satria porofon'izany tamin'ny tetezamita nifidy ny famatsiam-bola, satria zay ny condition sine qua non ny démocratie occidentale zany, hoe raha vao misy zavatra gidragidra sy ara tsara tsara ny démocratie fifidianana no eo, de zay. Fa mba jereo ny tranga ao Burkina Faso zay tarihin'ny président Traoré. Za de tena manaraka ny pazin'ilay zalahy io, de nisy fotoana zay izy nanao j'aime ny hoe mba tonga avy aty Madagasikara ho hampianatra anay ny moraly, satria zay aty tsy ampy moraly. Fa anao moa ny capitaine sahala amin'iny zany mahavita zavatra. Za tsy maniraka anareo mpitandro filamina hoe manongana fanjakana, fa inona ny tsy havitantsika zavatra sahala amin'ireo zany? Burkina Faso mety manana harena kibon'ny tany fa tsy maharesy an'i Madagasikara. Fa ny antsika loaran'olona eto daholo ny harena, de lasa any ampita any, de samy mijery, de samy mihinana, de samy voky, de avy teo mbola samy mifanenjika, de zay tonga saina mbola henjehina, satria ny tiatsika zany hoe anatin'ny régime zao de pourri daholo ny fonctionnaire, de zay tsy azonareo amizany. Marina fa za ty mba mijerijery télé ihany sy ny sisa, fa za koa mba maniry te hanana V8 e. Indrisy mantsy tsy possible ny karama koa zahoako V8 na hamboly vary sahala amin'ny famboleko koa zany, na hiompy omby sy trondro, tsy haiko na fa za fa ho faty vao hahazo an'izany, raha tsy hoe sendrasendra nahita safira aho na nahita cristal ngeza be tao ambanin'ny tany, de hitako mamirapiratra de namidiko, de zay ngamba miracle mon ami, hoy ry zalahy mpiteny azy. De zay nefa hadisoana daholo hoe maninona ny olona mahita vato, mitrandraka vato eo amin'ny taniny eo sy ny sisa, de mbola samborina koa le vatony. Nga tsy manana zo hanakarena ny olona na de tsisy taratasy? Fa na nga Andriamanitra nametraka an'le vato sy ny harena teto Madagasikara miteny hoe misy condition nosoratany anatin'ny, tsy haiko na baiboly na any paradisa agny, hoe Tsy maintsy mampiasa taratasy ny gasy zay vao afaka mitrandraka ny harenany. De izay no niverenako amle zavatra ampiasaiko foana. Satria zaho moa zany averinareo tsy mandinika sy mpisolelaka io, grave be le réflexion ny lohabeko zay mahasolasola azy io. Zay mpitondra nifandimby tetsy tsy ankanavaka io. De zavatra telo ihany no dradradradrainy nefa tokony efatra no dradradradrainy. Hoe mandehana mamboly de mandehana miompy de mandehana manjono laisany. Fa tsisy miteny hoe ndao trandrahana ny harena. Fa mandehana mba mitrandraka volamena laisany sy vatosoa sy tsy fantako intsony ny harena an-dranomasina sy ny an-dranomamy sy ny inona de eto no amarotana azy sy ny sisa sy ny sisa fa mandehana mamboly fotsiny de mandehana manjono de mandehana miompy de mandehana manosika kalesa sy baramba mandehana mandroaka sarety de zay. Teny misy ka tokony samby hampieritreritra antsika. Na ny mpitondra ankehitriny tokony hieritreritra mahakasika an'izay hoe fa inona ny olana anareo ao amin'ny Assemblée nationale io. Dikan'izay zany le olona lany ao zany tsy manana gabarit hanova le lalàna araka ny eritreretina izay nilatsaka. Fa zay moa tsy ampy vola, tsy ampy vovokaina dia tsy lany. Fa tsy hoe tsy tiam-bahoaka fa tsy ampy vovokaina satria raha fifidianana Madagasikara dia tsy maintsy vovokaina ara-bola. Fa nanenina ianareo amizao manoratra amiko ato tahaka izay ianao ihany ny député tahaka izay tahaka izay amin'inona? Nga misy an'izany amin'ny politika? Dimy taona indray ry zareo a! Zay vao raha hilatsaka ao zaho inona hilatsahako amin'ny dimy taona za fa reraka. Ataovy ahoana ianareo dia mandatsaha olona hafa hanova ny lalàna anareo. Dia mitodika amintsika teknisianina sy ny tanora. Tsy hoe miteny sahala amin'izao dia mitarika hoe ndao hanongam-panjakana. Tsia. Za zany tsy dia efa nanongana indroa aho dia hitako tsy mety le izy. Ary manao mea culpa aho nisy hadisoako. Fa entanin'le hafanam-po fotsiny hoe izao zao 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 dia mandeha. Za tsy nirahin'olona fa za nanao vivery ny aiko. Ary zay misy mitenenana an'le team tafara taty ireo fa tamin'ny 2002 za izao zany ny anarako tamin'izany commandant Jalody. Nareo miteny tim manenjika ahy eo tsy tian'i Ravalomanana. Nareo nga nanadara nilatsaka tamin'io ny ranareo. Za izao lasa-drà nametraka an'io teo. Nareo inona koa ty TV TGV nareo tsy ry ty. Nareo nga nanao combat tamin'ny 2009. Zay no natapaka ny tanana ireto io. Zay no nanao combat. Fa nareo mitavana ao fotsiny de avy eo nareo mangalatra manimba zavatra anatin'le fitondrana ao. Zay, za tsy nahatratra ny son excellence Zafelibera sy ny raha nandrona HVM. Zay isan'ny niady satria mpanolotsaina ny praiminisitra tao Mazoarivo teo ny nanombohako niady hiaro ny gasy amin'ny taniny satria za mieritreritra hoe ho arovan'ny praiminisitra lehiben'ny gouvernement aho miaro an'le gasy amin'ny taniny. Zay mpangalatra tany zany de nikarapahanay tamin'ireo. Maro maro aloha ny tratra. Maro ny tanin'olona niverina fa raha fa tsy teo intsony koa iny le fitondrana HVM iny de raha zany itenenana hoe tsy voatery hiandany ianao fa afaka manao izay tokony ataonao. Fa amin'izao fotoana izao tsika samy miraviravy tanana. De rehefa misy maratra ny Toliara de falifaly maka sary miaraka amin'ireo olona maratra. Za tsy za malahelo amin'ireny. Aza atao fitaovana ny vahoaka. De aza lakona ny vahoaka ry mpitandro filaminana. Fa za afaka mandeha mandeha amin'ny Toliara eo raha tena mahasahy nareo de afaka hiresaka amle manohitra ny base eo de afaka hiresaka amle olona pour ny base de afaka miresaka amle vondron'olona le communauté zay hitrandrahana. De ho ana ho atsika zany za d'ici un mois de docteur en en droit international de l'environnement. Ho atsika amizay zany mpiaro ny tontolo iainana. Arovantsika le tontolo iainana fa le olona ambonin'le tontolo iainana noana tsy mihinana mipetraka amina tragno vondro tsisy varavarana tsy mianatra ny zanany tsy voatsabo izy. De nefa Andriamanitra, maromaro ihany kristianina aminareo, fampiatsara velatsihy moa ny sasany. Andriamanitra amizay miteny hoe ny olombelona no mpanjaka ny zavaboary. Nefa ny olombelona zao no andevon'le zavaboary. De miteny amintsika za zany le nareo re ONG internationale e, nationale e, supranationale, régionale, je sais pas, planétaire. Iza taminareo mba nahavoarara ny arabo nitrandraka ny pétrole-ny? Nefa ny extraction na pétrole na ny fitrandrahana pétrole na ny solika no tena manimba tontolo iainana indrindra eto amin'izao tontolo izao ity. Dia trandrahan'ny Arabo ny azy, dia République des Arabes Unis, dia ao Dubaï sy ny sisa, gratte ciel, dia iza no tsy te handeha any Dubaï, tsy te handeha any Arab Emirates, samy te ho any daholo satria le harena an-kibon'ny tany no ampiasainy. Dia maha-mpanakarena azy, dia ry zareo tsy mandoa hofan-jiro, tsy mandoa rano any amin'ny tany misy azy satria nampiasainy le pétrole izay tena manimba tontolo iainana ny fitrandrahana azy, io no amidiny, dia izay no mahavelona azy. Dia isika eto izany miana-kendry, eto amin'ity Madagasikara ity, ah, lasa scientifique sy environnementaliste daholo, dia nefa le olona mipetraka aminy eo mahafa iza amintsika mba nanome vary kapoaka raiky an'ireo olona mijaly eo ireo? Satria za nandalo amin'ny toerana misy an'le masikoro sy le vezo, za mbola tsy tsy niteny n'inon'inona hoy aho fa fadiranovana ary zavatra mbola tsisy tany Toliara ny olona mangataka. Nianatra tao amin'ny Sacré Coeur za dia namalivaly olona tao dia nifindra teo amin'ny Laurent Botokeky dia namalivaly tao dia tamin'izaho mbola mbola boay kely tsy azo nirarahana fa miala sakana dia nandeha tongotra avy any Toliara zany nody any Ihosy misy anay dia nianatra tamin'ny Saint Pierre Chanel dia zay afaka baka satria coco be fa sahala amin'io le fiainan'io mahamenatra ny vezo sy ny masikoro ny mangataka. Nefa Toliara vao mibozy ianao dia omeo zay fa mosary. Dia aiza ho aiza zany ny place-tsika manoloana an'izay satria le olona ambonin'ny tany io mosarena dia ny ao ambany tany misy harena fa tsika moa zany intelligent be aby daholo dia saiko za tsy hoe pour hoe trandraho d'une manière sauvage fa kosa raha hisy plus value ho an'le olona le izy dia zay le question apetrako mantsy Apetrako amle zalahy solombavambahoaka reto. Raha manaiky ary le olona tompon'le tany de ho vonoantsika zany reo satria tsika miaro ny tontolo iainana. Ho exterminena zany izy rehetra ambony eo satria commune dimy de raha ny efatra amreo zany majoritairement manaiky. Hitrandraho rangaha mba ho hivadika va ho sakafonay. De zao kosa mitodika amle hoe le olona hitrandraka azy sy le orinasa. Aza Miverimberina tsony raha ohatra ka hataonareo ilay izy, za tsy hiditra loatra, le toetra nataonareo tamin'ny Cerita sy ny QMM. Fa avelao ry le resaka raha orinasa amerikana le izy de mahay miteny anglisy zay win win. Samby voky. Fa tsy trandrahana fotsiny. De avereno amin'ny toerana nisy azy le lavaka nangadiana de raha ohatra ka nisy baobab teo ohatra na misy raketa na nisy inona de mamerina mamboly raketa nareo de mikisaka mikisaka de zany ny antsoina hoe fitrandrahana manara-penitra manaraka ny toetr'andro ohatra raha ataonareo le izy de bien-être ny population no tadiavina raha Ohatra ka hataonareo ilay izy dia mba soloinareo trano mitovy daholo, tsy dia atao, aza atao lafo vidy ny tranon'olona agny mba hipetrahany amin'ny trano manara-penitra. Raha ataonareo ilay izy, jereo ny rano fisotro madio, jereo ny lalana, jereo ny hopitaly, jereo ny sekoly. Au moins zany ireo commune-nareo mba manana EPP, CG, lycée. Ny université efa misy eny Maninday raha tsy diso aho. Raha tena tianareo le izy dia soso-kevitra ty avy amiko. Izay bachelier amin'ny zanak'olona amin'ny commune-nareo mba ampianarinareo any an-dafy mba hianatra ny mahakasika ny ilmenita. Fa tsy sahala aminay autodidacte aby io amadibadika Google dia manao mahay amin'izay samy professeur aby. Samy professeur agrégé en matière de je sais pas ilmenite i tsy fantako. Zany zavatra sahala amin'izany no atao. Raha hanao ihany nareo de hofao amin'ny vahoaka ny tany. Satria moa samy manana ny périmètre, zay ny antsoina hoe état parcellaire. De aloha aminazy isam-bola ny hofan'ny taniny. De avy eo omeo vola sahala amin'ny any France tsy mangady ilmenite na mangady vato ny isan-tokantrano. Isaky ny ménage zany dia efa mahazo vola isam-bolana ankoatra ny hofan'ny taniny. Satria ny any France olona chômeur mandray indemnité de chômage. Ny ty itrandrahanareo ny taniny dia ataovy amin'izay. Inona koa no tsy voateniko? Tsy haiko. Sécuriser ny périmètre. Dia zay. Fa anatina débat, ady hevitra no ivoahan'izany zavatra rehetra zany. Fa maninona moa raha asiana référendum? local le izy de vonjena le olona any à chaque commune concernée de manao fifidianana fijoboa tsisy ilana ny CENI zany fa iza ny pour de iza ny contre an'le hanaovana le orinasa fa tôt ou tard io misy olona manana eritreritra hoe ngao zay hitondra zay zay vao hitrandraka an'io. Tsy mety zany, tsy andry anao amizay zany ny olona zay vao babà zay vao hihinan-kanina sahala amizay zany. Misy tomana ny saitsika ao tsika mpitondra fanjakana mba heno ihany koa reo mpanohitra reo satria misy zavatra ankoatra ny fankahalana na ny haine fa misy zavatra entiny zalahy ireo koa ny mba miteny izy, miteny ny aporiny. De maninona ihany isika anatin'le fitondrana matahotra débat, hanao débat miaraka amy zalahy ireo? De za moa zany ma sady merina no bara de isan'ny tompotany Toliara io ary reo masikoro reo de mifanakaiky amiko ary mifankahazo resaka zay. Rehefa mifampiresaka, samy heverin'olona ho dahalo de samy heverin'olona ho brutaly. Raha za zao alefanareo amy tany masikoro agny, tsisy masikoro mahasahy mikitika na ny singam-boloko satria mitovy ny culture anay, tsy hifampikitika zany zay. Fa misy kosa ny avy aty am'le autorité locale sy ny élu, aza mifandrangitra nareo fa lasa manao diversion nareo roa tonta reo, miady nareo de tsy fantatra ny marina, de samy maneho ny vahoaka sy ny sisa, de mamoaka information diso, de gobely vahoaka le izy, de lasa hatezerana. Fa ny aloha le herisetra le fandranitana io ka tsy ny mpanohitra ihany manao azy fa misy avy amy mpitondra koa izy io. Le sahala amy farany teo tao Toliara, de lasa ny mpitandro filaminana indray mihantsy le vahoaka, de tezitra le olona, de raikitra ny komba. De anaty tsika ao nge misy olona mauvaise foi na anatin'ny fitondrana na am'le mpanohitra misy mauvaise foi, de misy manao manipulation. Misy olona nge voky amy tsy fandehanan'le base, de misy olona voky am'le fandehanan'le base, de misy olona amizay victime am'le sady tsy fandehanany sy ny fandehanany zany zavatra zany. Tsisy manao analyse fa zay hitatsika amy Facebook ihany, wawawawawawawa, de io ny marina, de zao sy ny sisa sy ny sisa. De izy amitsika zany mba nijery le fari-piainany le olona mipetraka eo ambonin'le harena, tsisy fa de hoe tia tanindrazana, de sy ny sisa sy ny sisa. De zay mba angatahako anareo avy am'le manohitra azy koa, de anao koa mba midina any anaty ala agny mba manontany le olona hoe ha sao de raha ekenareo avao ty zalahy ka zay manaka anazy io. Ka ny atahorako, iza ny sécuriser-nareo any? Zay fotsiny ny atahorako satria raha fa vonona ny any amin'ny base any hoe tia ny fiainanay, hanasoa ny fiainanay, de mety haratra any nareo zany raha mitsofoka anaty ala agny satria any tsisy sécurité zany. Daholo ny zavatra mila jerena, zay nanaovana débat ifampiresahana, de ho atsika rehetra zany mila an'izany. De zay ny question mipetrako: sao 18 ny foko eto, sao de tsy tiatsika indray hoe hanakarena koa ny sasany avy eo Toliara ao tsy mandrefana eo? Nisy vidéo hitako zay mantsy hoe tsy avy agny le zalahy tena mpitari-tolona reo fa avy amy faritra hafa. Sao de zay le izy, sao de fialonana fe tsy ho gardien ntsony ny olona avy any Toliara satria raha tsisy an'ireo de tsisy ny gardien, zay gardien hatrany Bego ka hatraiza, tsy teny karazan'olona fanjaratsika ny samy mieritreritra. Sao de zany kosa le izy tiatsika ho ambany ny foko sasany hahantra foana mandrakizay, de bahanatsika le izy zay ray. Faharoa, henohenoko ihany izy io, 180 millions de dollars par an ny vola ho injecten'le orinasa amy fanjakana, de ohatrany hoe misy 50 millions de dollars par an on des communes concernées, de ny 4 millions de dollars amin'io anaovana asa sosialy. De sao de misy commune malahelo na faritra malahelo, de aloha rangaha tsy atao fa sao de lasa avy any atsimo indray le fampandrosoana zany. Daholo mila étudiena, mila discutena. Fa après n'ity vidéo ty de mety ho gagagaga tsika zany, mety samy handinika satria za vao nahita vidéo niserana teo vao maraina, de nisy tanora lahy niteny hoe ireo olona mitarika le fanoherana ny base io izy tsy manana ny tanina zay rahelinay aty, tsy manana na 1 mètre carré. Fa maninona ry zareo tsy manana an'izay ity no manohitra azy fa izahay tompony eto manaiky. De hivadika conflit social indray zay zany mba tsy tenenako ethnique. De mila dinihintsika mpitarika koa zay zavatra zay hoe efa niresaka tamin'ny olona tany amin'ny communauté ve tsika, le tsika mitarika ny fanoherana azy. De ny avy eto amin'ny fanjakana, efa niresaka tamin'ireo communauté reo ve? Niresaka tsara hoe zao no tokony atao, zao no tokony tombotsoa, zao ny point faible an'ity, zao ny zao ny avantage, zao ny inconvénient. Efa nandeha ve ny enquête in commodo de commodo tamin'ireo olona reo? Noterena ve ireny olona ireny miteny sa nahim-pony, sitrapony niteny? De raha ohatra ka voasakatsika zany le fandehanan'le orinasa, de iza amintsika reo no hi-subvenir le olona? Na misy ny ONG international zao misy mba ohatrinona no omen'le ONG international le olona mba hinanany? Satria ny fivelomany de mivarotra kapiky, voanjo amin'ny Madco, de mivarotra fary tapatapaka zay. Dia ny sasany amoromoron'ny riaka iny moa amoron-dranomasina mivarotra trondro, trondro endasina sy ny sisa sy ny sisa. Ndao jerentsika daholo zany paramètre rehetra zany. Dia ho anareo, ho antsika mpanao lalàna, nareo mpanao lalàna ve rangahy dia olona marobe, député marobe dia tsy afaka hanao proposition de loi anankiray dia lanianareo à l'unanimité mba hijerena le vahoaka malagasy fa na koa ankamaroanareo zany manahirana. Dia Ny hamaranako azy dia ny tenin'ny Président Ibrahim Traoré, Les incompétents n'aiment pas les compétents. Hita amin'ny sehatr'asa eto Madagasikara izany tsy mampandroso antsika. Raha anatina boaty anankiray dia raha vao misy olona mahay ao sy manana charisme dia aona ny hiketoketohana azy mba hi-abrogena azy. Izany daholo manomboka any amin'ny fokontany, commune, arrondissement, district, région, aty amin'ny Ministère sy ny département aty amin'ny centrale. Zay mihitsy mampandroso antsika. Na zaho zao dia misy mihaino dia misy tsy mihaino satria raha vao Rapaolo dia io ndray fa misolelaka amin'iny non. Ka tsy misolelaka amin'iza n'iza raha ny henoanareo hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany raha olona intellectuel tena vrai intellectuel fa tsy faux le le mpisandoka sy mpividy diplôme dia mahatakatra ny zavatra tiako hiaviana. Zay hoy aho fa tsy le faux faux diplômé manao cravate bontoly sy kiraro maranidranitra miroule tsy raha mahay nareo. Matoa nareo tsy tafavoaka an'izao analyse ataonay izao dia tsisy raha hainareo anie eto. Anareo manana chance, manana kavana hampiditra anareo hiasa sy hanome hi-nommer anareo amin'ny toerana fa nareo tsy marobe le tsy mahay eto. Dia le tsy mahay io manao compte fako dia manenjika amizay tantantantantan. Ny sasany koa moa zany ny resaka fijerena fiaviana aty raha vao tsy avy eto aminay dia tsy mendrika hahay. Tsia! Misy lakilasy ary na any ambany ambany ravikazo agny na tsisy tafo misy lakilasy aminay agny nianaranay. Ka lavalava izy zay dia ho faranako amle hira zay tena reveko. Zay générique tamin'izany latsaka ho solombavambahoaka. Raha za zany député teo fa nisy lalàna marobe zay efa natolotrako. Fa nareo mifidy mifidy olona sy juriste ange nareo fa le manambola de ao nareo zay. De zay izy io. Zay fa de bye bye de amin'ny manaraka indray. Aza tezitra fa misy tohina amin'ny zavatra teneniko de misy faly de misy moa tsy miteny fa mijery fotsiny. Fa aza tezitra. Fa tezitra, tsy manana zo ho tezitra izay tompon'andraikitra rehetra isan-ambaratongany satria mijaly le vahoaka, mijaly le firenena. Tsy manana zo ho tezitra. Nareo mpanao lalàna tsy manana zo tezitra satria nareo tsy nanao tolo-dalàna, tsy nanao proposition de loi. Aza mimonomonona, aza milongilongy. Samy tsisy vitantsika eto. De aza maniraka compte fako hanaratsy izay mbola manana raisonnement mahitsy. Ny ahy tsotra amaranako azy alohan'ny handehanan'le Land of Hope and Glory. Ny ahy rehefa mety de mety, rehefa tsy mety de tsy mety, de misy fotoana koa za mangina tsy miteny satria avela koa nareo mba handini-tena hanao examen de conscience hoe inona ny résultat. Ny olana antsika anie tsy manao legard e, gestion axée sur le résultat. De tsy manana tableau de bord hoe inona ny vitako, inona ny haiko, inona ny nataoko, inona ny tsy nataoko, inona ny mbola hataoko, zany tsisy aby. Fa de 30 andro fanjava raiky de mizesizesy, mizesizesy de mi-rouler air, de cravate, de Solomaso, mody manao solomaso zao nefa tsy na boky ray tsy novakiany, na ny masony tsy marary mitovy masonay marary reto. De zany aby raha io, ty zany handaoko ataoko partage maximum amizay ty mba ho janjinintsika tsika aby aby, mba ho tandrignesintsika zalahy ty koragnako ty, mba ho. Ho zignisika hoe Barela, ho zignisika. De ho henoina ny avy eto de ho henoina moa zao tarigno zay ho ny hatagny tanàna any amin'ny faritry ny Fianarantsoa de zay. Maromaro ny fitenim-paritra tsy voateny teo fa zay. Miraisa hina de mifankatiava de mifanajà de mifay mihenoa de mba manaova ady hevitra mamokatra fa tsy mifankahalanana fotsiny no asesika eto ka de zay. Enga anie mba hitovy amin'ity firenena zay mametraka an'ity hira ho fitiavan-tanindrazana ty Madagasikara ka dia mankasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko vavy.